Arantsika eto anatin'ity fanadihadiany maresaka miray ity kosa ny akoho ny fankalazana ny krismasy 2020 sy 2020 izay tany Toamasina ny andinindiny izay. Fetin'ny rehetra ny krismasy sangin'ny ankizy no jerena manokana no izy fankalazana ny nateran'i Jesosy zazakely. Niezaka nampifalifaly ny ankizy ireo ray aman-dreny tsy latsa-danja tamin'izany ihany koa anefa ireo hetsika nataon'ny tompon'andraikitra isasokajiny toy ny benitanana ny Toamasina izay nahatsiaro manokana ireo ankizy kely ka nanolotra fanomezana ho azy ireo. Tokony ny krismasy ny andro a dia mijery an'ireo zaza madinika satria ny zaza madinika no tompon'ny fety amin'ny hoe laterahan'ny mpamonjy dia mijery mizara vatomamy biscuit ho an'ireo zaza madinika. Nijerena manokana ihany koa ary hoezaka fampitaovana ireo fokontany samihafa. Mananaraotra ihany koa nefa mijery ireo zavatra vita izay arahana amina association maro. Eto izao ny kepsi no miaraka amintsika dia nomena pompon-drano. Eto misy telo ny pompon-drano vita eto izany a namena ity fokontany ity a dia mazava ho azy a ny rano a manome aina izay manome rano. Ary ny rano sy vary sy ny saraka dia mitondra vary ihany koa ho an'ireo be antitra izay efa osaosa raha mpivelomana. Izany rehetrarehetra izany dia hoentina ho anatin'ny fifankatiavana ary izay fifankatiavana izay no hoentintsika miatrika ny fiainana andavanandro. Miaina ao anatin'ny volonandro fety tanteraka i Toamasina amin'izao fotoana izao ary mirary soa ahatratra ny taombavoasahady ny ben'ny tanàna. Dia iny ihany koa tompokilasy tompokovavy no nanakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola manome fotoananao ho amin'ny rampitso indray veloma toko.